Faly mitsidika ny tokantranonao indray tompoko lasy tompoko vavy ny sampana fampahalalam-baovao eto amin'ny fahita lavitra TV amin'ity alin'ny zoma fa 7 ny volana febroary taona 2024 ity asena mpanajana ianao anaraka ireo vaovao ny angon'ny mpanao gazetinay. Ny vaovao nisongadina tamin'ity androany ity no isataratsika ny vaovao amin'izao alina izao dia tsy inona izany fa ny fanamariana ny andro ny fa 7 ny volana febroary. Isan'ny andro manatantara ho an'ny malagasy ny andro ny fa 7 ny volana febroary tahaka ity androany ity isan'ny andro nanjombona ihany koa satria dia feno 12 taona tamin'ity androany ity nisin'ilay fitifirana nanoloana ny lapan'Ambohitsirohitra izay namoizana aina malagasy maro sy naharatrana mpiray-tandrazana maro ihany koa. Nanamarika izany andro izany androany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ireo olona maro be mikambana ao anatin'ny AV7 ka nisy ny fametrahana ny fehezam-boninkazo teny amin'ny Tsangam-Bato teny Ambohitsirohitra. Ny andindiny izay no harahantsika ao anatin'ity fanadihadiny Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorson ity. Fito febroary sivy arivo, 7 febroary 2024, feno 12 taona katroka androany no nisiny ny fitifiran'ireo mpitolona ho an'ny fanovana izay nitranga teo anoloan'ny lapan'Ambohitsirohitra. Mahatsiaro manokana ireo mpitolona 27 lafo tamin'ny sabotsy mena 7 arivo ary nametraka fehezam-boninkazo teo amin'ny Tsangam-Bato manokana ho azy ireo ny filoham-pirenena Andry Rajoelina notrony ny governorana Analamanga ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra ary ny parlementaire. Anambarany filoham-pirenena tamin'ny kabarany fa tsy raraka an-tany ny ain'izy ireo, ny ainy ireo namoy ainy ho an'ny firenena. Miraikitra ao an-tsaina sy afaka ao am-po ny kikika sy tomany izay anseho teto amin'ity toerana ity. Manoloana ty Tsangam-Bato ity isika androany, matsiaro manokana ireo 27 menada mijoro no ny fitiavan-tanindrazana fa lavo kosa no ny etraketraka sy horarakatana ny ain'izy ireny fa matsiaro manokana an'izy ireo isika androany. Ary ao koa ireo izay mitondra takaitra naratra mitondra bavaka manokana an'izy ireny izay ary ny fianakaviana ireo izay namo havana ihany koa. Matotsika mbola tafahoana sy velonay eto androany dia misy adidy ho tanterahantsika ary tsy maintsy ho tanteraka hanafitra ny firenena ny ampandroso any Madagasikara. Ny zavatra tiana ho lazaina dia izao, na dia fisaka aza ny maro na dia ahodikodina aza ny zavatra misy, Andriamanitra mahafantatra sy mahita ary mahatsapa fa tsy ao anatin'ny lainga no ametrahana ny mary. Lasa iny momba ny lasa fa ny ankehitriny kosa matoy isika eto amin'ity toerana ity, matoy isika tafapetraka ao anatin'izao lapo izao misy antony zany. Raha tsy tian'Andriamanitra hanavitra amin'ny firenentsika dia milaza aminareo marina fa mety ary fa mifitangany tantara fa matotsika miaraka mijoro eto androany dia tsy raraka tany ireo izay aina na foy teto amin'ity toerana ity. Tsy anaiky apetraky ny fanakiviana isika fa kosa isika poitra ary ny teny filamatra hatramin'izay dia hoe hitolona ho an-tanindrazana ary tsy maintsy hoavitra ny firenena. Atao aorian'ny hetsika fametrahana fehezam-boninkazo teo anoloan'ny lapan'Ambohitsirohitra dia niazo an'Ambohimanga Antananarivo avaradrano ny mpikambana amin'ny AV7 anisy ny fambolekazo no tanterahan'izy ireo. Ho hamarinitsika ho fahatsiarovana anareo izay lavo teto dia hiaraka ambohiazo misy toerana manokana atsiarovana an'izay olona rehetra namony ainy ary any amin'izany toerana izany dia apetratsika ao isaky ny azo ny anaran'izy ireo. Izay ny fanaram-potoana satria tsika zao dia mitsinjo no avy, mijery no avy, mibanjina ny eny aloha. Ary izay ny tenenitsika hoe ny zavatra rehetrarehetra takaitra rehetrarehetra izay nisy dia ho apetratsika ary hoentsika mpandroso mba ho zezika izay ahafahantsika mampandroso an'ity firenena malalatsika ity. Mitondra bavaka manokana ihany koa ho anareo rehetrarehetra indrindra ho anareo izay kamboty, nareo izay veriavana tao anatin'izay tolona natao teto amin'ity toerana ity. Tsy afaka hokosehana ao am-po ary tsy ho adino ao an-tsaina ny zavatra rehetrarehetra mitranga sy ny enantsika rehetrarehetra. Marina fa mihoatra ny 100 ireo mpikambana ao anatin'ny fikambanana ny Arambohina tamin'ny 7 arivo na AV7 amin'izao fotoana izao.
Fandresen'ny fahafana ny nanamafisany vahoaka malagasy tamin'ny alalan'ny latsabato ny fitokisana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina Oy Christine Narazanamaso. Nilaza koa Irazafy Mahatratra Abel solombavam-bahoaka teo aloha fa ilaina ny famoahana ny fahamarinana mikasika ny raharaha 7 febroary 2024. Fanampanazavana avy hatrany. Famehezana azy amiko dia hoe tsy verimaina ny tolona natao, tsy verimaina ny raha latsaka satria nandresy ary porofon'izany dia ny fitondrany Andriamatoa Andry Rajoelina filoham-pirenena amin'izao fotoana izao no nitarika ny tolom-bahoaka ho ny fahafahana ka izy lanim-bahoaka ho filoham-pirenena dia mbola manamafy ny fandresena sy ny fahafahana eo amin'ny tsindry sy ny geja maro isan-karazany. Alors les décès de indemnisation Iveriko fa io dia efa voalamina, efa misy lamina izy io hatrany amin'ny 2009-2010 ka nakaty fatao anelanelany tao moa zany ohatra misy azony fahalimena ny mpikambana sasany fa amin'izao fotoana izao président de la république ny mitarika ny tolona dia mazava ho azy fa misotra amin'ny filaminana izany. tsy mbola vita satria gn'antony hitonomana teto tamin'izany da voalohany ny fagnavakavahana na ara-drazana na ara-bono na ara-politika fagagadrana maro samihafa tamin'izao fotoana 980 sy 700 ny gadra politika tamin'any président Ravalomanana dia nindosy ny fahafatesana aby ankamaroany taty afara sy lazan'izany ary colonel Bokmora ary colonel Gildas ary ny fagagadrana ary Bour Jean Paul général zakabe mety fahoriam-po da maty adino aby zany ankehitriny ity nanomboka tamin'ny Roa sy Roarivo ity tantara ity da nitozy tamin'ny 2009 isan'izany mbola tompony antoka mbola sy mivoaka ny ankety tena marina ny nafatesany Francis Karabony premier ministre lehibe ny gouvernement tamin'izany fafatesany ery Zoro Zafimaleo da mianso anao Andriamanitra mianso anao Araza aza matory agny iady vomanga fa miboala tagny ampahafantariny vahoaka malagasy ny fahamarinana amin'ny olona mon'olo tamin'ity tany ity. Fa mikasika izay fanamariana ny fahafito ny volana febroary izay hatrany dia akoatra ny filoham-pirenena dia maro ireo antoko sy fikambanana atsiaro ireo lavo tamin'ny fahafito ny volana febroary taona 2024 ary nametraka fehezam-boninkazo tamin'ny Tsangambato eo anoloan'ny lapan'Ambohitsirohitra. Anisany nanatanteraka izay fanamariana izay tamin'ny ity taona 2024 ity Ialera Marson mpitarika ny antoko Masters. Atreto tsy misy toy ny fitsarana ary tsisy ny voasazy tamin'ny raharaha sabotsimena 7 febroary namarany Alaira Marson filohan'ny antoko Masters fa mila rosoina ny marina tamin'ity raharaha ity afantarana ny tena tompona andraikitra tamin'ny vonin'olona tamin'ny 7 febroary 2024. Jerika azy aloha tanjona hoe tsy maintsy tafita ny tolona ary faharoa tonga ihany filohan'ny republika président Rajoelina zava-dehibe kamza tena zava-dehibe satria tena nakina manainy ny tolona zay ny tena hita hoe zava-dehibe tamin'ny zavatra mitranga ary zay koa ny mbola andehanakeo hoe manome voninahitra an'ireo lavo namon'ny eno ny firenena ary fantatrareo ngambany na mivery rano ny filoham-pirenenany tena mety olona ohatrany hoe manaivahiva an'ireny velo rano ireny fa amin'ny anaran'ireo ny velo rano ny filoham-pirenena tsy adinony ireo namon'ny eno ary zay ny nametrahany velo rano mipetraka amin'ny tantara ny firenena mihitsy zay ngamba zavatra tena manokana sy lehibe natao marina aloha fa hatramin'izao mbola tsy mipetraka tsara io raharaha ny 7 febroary fa tsy maintsy isy ihany zava-mihitsy satria izao ny azo sary hafa mantsy ny taloha raha tamin'ny ohatra raika amin'ny 90 tamin'ny 10 aogositra mbola vitsy ihany ny sary voangona fity tena sary mazava be mihitsy ny azo ary vavolombelona ireny sary aboaka ireny amiko aloha tokony hoe raha io ny roso tena mazava be ny resaka
ary tokony moa reny le tsy maty mihitsy e tsy maty reny tsisy lany date na prescription fa mandeha foana rehefa be mandeha foana ny fisarana reny maty reny ne mitaky rariny mitaky fitsarana satria tena zava-doza ny nanjo azy ary tsy napoiziny zany mazay tena misy ny andraikitra amin'ny hitanao zao Afrika tena tonga dia miakatra fitsarana mihitsy ary mandahitra mihitsy ny sazy zay tokony atao eto Madagasikara. Ny antoko master dia nahatsiaro ny mpitolona lavo ary ny niaram-boina tamin'ny 7 febroary 2024 ary nametraka fehezam-boninkazo Androany teo anoloan'ny Tsangam-bato tetsy anoloan'ny Lapanambotsiroitra. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nitondra ny heviny mahakasika ny gouvernement faharoan'ny Premier ministre Tsay Christian, ny gouverneur Analamanga sady secrétaire national ny antoko TGV. Entina ampandrosoana azy dia miantso fiara-miasa avy amin'ny gouvernement ny eo anivon'ny parlementaire ary ireo ben'ny tanàna voafidy farany teo ity gouverneur ity satria dia tanjona iray no iraisina dia ny fampandrosoana ny Madagasikara. Tsy tonga ho azy fa voadiniky ny filoham-pirenena sy ny Premier ministre tsara ny fanendreny ireo mpikambana tao anatin'ny gouvernement hoy Rasomarmaka Hery, gouverneur Analamanga no sady secrétaire national ny antoko TGV. Nambarany fa ahafahana manatratra fanarenana sy fampandrosoana dia ilaina ny fandraisana anjara ny sehatra rehetra. Le izy ny tokony hijeritsika hoe fanarenana firenena atao hoe zay ny tena zava tokony mipetraka ny fitiavan-tany lazana na ny tenako hoe raha anao ramarala fa tamin'ny 10 taona lazany tokony mipetraka teo amin'ity toerana ity fa noho ny antony samihafa dia zany akory tsy midika hoe rehefa tsy nahazo toerana dia miala fa nanao zay asa tandrify amin'ny tsirairay tokony atao dia miasa atao dia tonga eto amin'ny toerana fa fanarenana firenena le izy dia mila ny olona rehetrarehetra fa tsy vitany antoko hoe ny antoko anankiray na roa na telo raha antsika malala nefa ny ataoko hoe na ny résultat teo ary tsy hoe résultat mifanala tsy mamenatra ny tena an'izany amandroany tsy hoe résultat mifanalavitra be dia hoe écrasena anankiray zay no mahatonga an'le izy hoe manojerena mba tena hoe azay olona tena mahavita tsy miteny hoe tsy nahavitany teo fa te hazakazaka kokoa dia reo zany misy fa amiko aloha amiko ma secrétaire national amiko amin'ny mampitarika ny TGV dia tsy hitako zay olana mety amiko reo ary za mihitsy manantena mavita ary izany hoe ministre no ataoko hoe mety tsy TGV zato isan-jato ministre no ataoko hoe tsy miara mitolona fa na ny ataoko hoe fananganana ny staff na ny équipe ao dia misy mifampiresaka dia mifampiantso dia ka tsy hitako hoe tsy maintsy ministre ve vao afaka manarina firenena na tsy maintsy gouverneur ve vao afaka ataoko hoe manarina firenena ny ataoko hoe ny andrasana amin'ny ministre dia efa fantatra zareo ary mbola ataoko hoe efa mifampiresahana taminy dia tokony mihaino zareo mihaino ny olom-boafidy mihaino ny indrindra moa fa ataoko hoe ny gouverneur irany fatra satria gouverneur tsy loko tena amin'izao hoe mahafantatra ny zava-misy any amin'ny le toerana misy azy dia mba hinona koa maire ary mba hinona ireo député reo hoe inona no ataoko hoe manahirana azy any amin'rehefa any amin'le district zay misy azy zany hoe fandrindrana le izy dia tokony ho izy koa na zay no amafisika ny communication serasera zany eo amin'le ministère reo zay ny tena olany misy ataoko hoe ny équipe ndreo ministère sasandreo ohatrany hoe manambany le communication ilaina serasera mpanao gazety ilaina daholo zany rehetrarehetra arak'izany ny secrétaire national ny antoko TGV Rasomarmaka Hery dia miantso fiara-miasa matotra amin'ny mpikambana amin'ny gouvernement ny parlementaire ary ny ben'ny tanàna voafidy farany teo zay antoko ny fitondrana no maronisa. Fatao anatin'ny efatrandro kosa dia nanatanteraka hetsika fitsiriana fiara andalambe teto Andrenivohitra ny teo anivon'ny foibe fitsarana fiarakodia na atoandro na alina dia nanaovana izany hetsika izany avokoa ka tao anatin'izay efatrandro izay dia fiara nisa 720 sy 710 no nosavaina nisy ny tsy ara-dalàna sy tsy tomombana ara-teknika nandritra izany ary nandraisana ny fepetra mifanandrify amin'izany fanadiadiny tantely Andrianomenjanary.
mitoetra ny etsika fitsiriana an-dalambe ataon'ny fobe fitsarana fiarakodia nanomboka ny 3 febroary lasa teo io HQ ka tao anatin'izay 4 andro izay dia nahatratra 770 ny fiara nosavaina ka 770 tamin'ireo nahitana tsy fahatomombanana ka inapta ary 20 no nampidirina fourrière. Tao anatin'ireo dia fiara iray no ahina ho nampiasa osika ka ifananokafana fanadihadiana. Fiara-panjakana roa ihany koa no tsy maintsy nandraisana fepetravetrantsy izay fantatra fa tsy nahitana taratasy mihitsy sy tsy mbola nanatanteraka fitsiriana ara-teknika. Etsika io dia natao eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Zay fisavana ireo fiarakodia rehetrarehetra tsy isan-kanavana. Zany moa dia no ny antony izay mitarika ny fahalotoana tontolo iainana eo ny sasany izay mitarika ireo fitohanana ny famoivoizana eto amin'ny renivohitra izay mampikaikaika tsika isanandro. Ito ny etsika ho an'ny fobe fitsarana fiarakodia amin'ny fitsiriana ireo fiaran-dalambe na ireo any amin'ny fatra ihany koa dia miroso amin'ny HQ izay anaramaso ireo fiara tsy tomombana ara-teknika isorohana ny loza ary ampanaran-dalàna ny rehetra. Tao anatin'ny 3 andro kosa no nanatanteraka ny tombanezaka ho an'ny taona 2024 ny teo anivon'ny postra malagasy ary ihany koa nametraka ny vina ho an'ity taona 2024 ity. Betsaka ireo asa vita nandritra ny taona 2024 iny tao anatin'ny fanarenana ny postra malagasy ary mbola maro ihany koa ireo fanamby miandry sy ny fitohizana ireo ezaka izay efa natao amin'ity taona 2024 ity. Isany vina ho apetraka amin'ity taona ity ny fanohizana ny fanisana ireo fananan'ny postra malagasy, eo ihany koa ny ady amin'ny kolikoly sy ny fampitomboana ny vola miditra amin'ny kitapom-bola ny postra ary ihany koa ny fanatsarana ny tolotra izay omen'ny postra malagasy ho an'ny mpanjifany ary ny fanarahana ny teknôlôjia avolenta misy amin'izao fotoana izao. Fanadihadiana eo amin'ny sary ny Mamy Rasamuely. Nahitana fitombona ny volaniditra tao amin'ny postra malagasy nandritra ny taona 2024 iny ary nahavitana ny fantrosa nanan'ireo orinasa maro tamin'ny postra. Tao anatin'ny vinahitana izany ny fanatanterana ny drafi-panarenana ny postra malagasy ka samy nandray ny anjara tandrify azy ireo foibe mpitantanana misavaly tao amin'ity orinasa mpanjakana ity. Isan'ny asa goavana natao ny nampitombo ny volaniditra fa teo ihany koa ny fanisana ireo fananan'ny postra ahafahana manoratra izany amin'ny anaran'ny postra manokana. Nanatrika ity fotoana fanakatonana ny fanaovana tombanezaka ny taona 2024 ny postra malagasy ity moa ny ministra ny postra sy ny fifandraisan-davitra. Ny zavatra hitako androany dia be dia be ireo asa efa vita ny ataon'ny postra sy ny ministera teo aloha. Betsaka ny atao hoe zavatra hita teo ary laseo dia na ny eo amin'ny asany commercial zany na ny eo amin'ny asany teo amin'ny fanangonana patrimoine fanamaneraka ny kapital ary tena gaga ary mino fa itoiza zavatra zay ary mbola ho tsaratsara kokoa. Ito kosa ny asa fanatsarana ny postra, ny informatisation ny système rehetra raha ny nambarany tale général ny postra malagasy. Tohizana zany ohatra hoe modernisation ny postra malagasy ho tohizana ny asa efa nipetraka teo amin'ny resaka digitalisation sy informatisation ny postra ary ifantoka bebe kokoa isika amin'ny fanohizana sy ny fivarotana indrindra ohatra fantatrareo efa namokatra ny atao hoe postra monnaie ny postra malagasy amin'ity taona ity zany dia atomboka amin'izay ny tena hoe exploitation à fond an'io postra monnaie io. Anisan'izany koa ohatra ny fidirantsika amin'ny lafiny e-commerce amin'ity taona 2020 satria dia ahazo plateforme na e-commerce ny postra malagasy ahafahantsika misehatra sahala amin'ny postra maneran-tany.
fa isan'ny masony postra malagasy ihany koa ny ady amin'ny kolikoly. Isy ny fametrahana ny komity misahana izay ady amin'ny kolikoly izay alohan'ity farany volana febroary ity, fa nandritra ny taona 2024 ihany koa dia nisy ny fitsiriana nataony teo anivon'ny sampana iray teo amin'ny postra malagasy hatrany. Ho an'ny Mahajanga kosa isika ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Ho tanterahana ao Mahajanga araka izany hoe ho tanterahana ao amin'ny tranobe ny varotra sy indostria ny fanamariana ny fankalazana nasionaly ny andro eran-tany ho an'ny Vomaina, ary amin'ny alatsinainy 10 volana febroary izao no anatanterahana sy anamariana izay fankalazana ny andro eran-tany ho an'ny Vomaina izay. Maro ireo hetsika hita ao anatin'izay fankalazana izay raha ny fanazavana voaray, fa isan'ny songadina ao anatin'izany ny fampahafantarana misimisy kokoa ny vokatra tsara entin'ny Vomaina, fa eo ihany koa ny fanokafana ny lalam-barotra amin'ny any ivelany. Fanampanazavana. Rahantsika mahafantatra moa fa tsika eto amin'ny faritra Boina dia isan'ny faritra mamokatra tokoa amina resaka voamaina. Raha tsy laza fa tsy ny Blackaize dia ety amin'ny faritra Boina no isany tena manana n'io Blackaize io indrindra zany raha eto a Madagasikara, ao amin'ny distriktan'ny Ambatobonia moa zany no tena ahitana azy. Ary ny tanjony amin'ny fametrahana ny fankalazana ny journée mondiale ny légumineuse io dia mahafahana mampafantatra ny be sy ny maro inona moa ny tombontsoa azo avy amin'ny reo voamaina, na eo amin'ny resaka fanjarian-tsakafo zany na eo amin'ny resaka ara-toe-karena, indrindra ety amin'ny faritra Boina. Io no isan'ny vokatra zay ahondrany faritra Boina be indrindra any ivelany. Tsara tsindriana koa zany amin'io journée fankalazana ny journée mondiale io, betsaka reo otrikaina zany zay ampahafantarana be sy ny maro fa otrikaina feno ny fihinanana voamaina moa zany mahasolo ny hena, fa tsy voatery hoe afangaro hena foana izy zay vao feno ny otrikaina zay ilain'ny vatana zany. Ka isan'ny hita zany amin'io journée io ny sakafo rehetrarehetra vita avy amin'ny légumineuse, ary misy mihitsy ny dégustation zany atao ao amin'ny andro zany. Tontolon'ny fampandrosoana dia maro ireo endrika ahafahana mampandroso an'i Madagasikara avy amin'ny alalan'ny fahafantarana ny isan'ny mponina. Ankoatra ny fanatanterahana ny fanadihadiana ny mpona izay tanterahany eo anivon'ny ivotoerana malagasy misahana ny antotanisa na ny instat, dia maro ireo vokatra tsara entin'izany eo amin'ny fampandrosoana. Fanadihadiany Narindra Rahermanana sy Solarjon. Tondro famantarana ny mamaritra ny zava-misy eto Madagasikara na amin'ny tontolon'ny fanabeazana, na amin'ny lafiny ara-toe-karena, na amin'ny lafiny ara-tsosialy sy ny tontolon'ny fahasalamana. Ny fitoerana malagasy misahana ny antotanisa na ny instat. Efa tontosa soma tsara ny fanisana ny mponina, ary efa eo amin'ny fanatanterahana ny fanadihadiana mikasiky ny tany fahantrana isika amin'izao fotoana izao. Maro lafy ireo vokatra entin'ny fanatanterahana ireo asa rehetra ireo, araka ny nambarany teo anivon'ny fitoerana malagasy misahana ny antotanisa na ny instat. Ny fahafantarana ny tena isan'ny mponina no ahafahana mamaritra ny fampandrosoana hoentina ho an'izy ireo. Isan'ny mponina no fitaovana fototra entina manao ny fampandrosoana ny isaky ny firenena tsirairay avy eran'izao tontolo izao. Atao ahoana no hitantana ny fampandrosoana ny firenena raha toa ka tsy fantatra mazava ny tena isan'ny mponina monina ao anatin'ny firenena io. Ny sehatra ny antontanisa rehetra izay anaovana angady dia mifototra avokoa amin'ny isan'ny mponina ao anatin'ilay firenena. Ny isan'ny mponina isaky ny faritra tsirairay avy ao anatin'ilay firenena dia ilaina tokoa, satria amin'ny alalan'ireny no anaovana an'ilay calcul mba hamantarana ny tondromarika zay entina mitantana an'ilay fivoarany isaky ny indicateur zany ao anatin'ilay programma na mpanjakana, na ao anatin'ilay fikadiana ny tany fahantrana, ny fikadiana ny tany fiarikarena fahobe isaky ny mponina.
maro arak'izany ireo asa miandry amin'ny fampandrosoana ny firenena ary maro ihany koa ireo asa ho tontosaina ny eo anivon'ny ivotoerana malagasy misahana nantotanisa. Ny Institut National de la Statistique zany no amaritra hoe firindray ny isan'ny mponina amin'ny 2024 firindray ny isan'ny mponina amin'ny 2024 taona diavintsika ankehitriny sy ny taona rehetra manaraka mandra-pahatongava ny 720 izay eritreretina afaka 10 taona tokony anatontosaina an'ilay fandrosaam-bahoaka manaraka. Arak'izany entina mampandroso ny firenena ny fahafahana mahafantatra ny isan'ny mponina, ny tahan'ny fahantrana sy ny vokatra maro samihafa ka ahafahana manatanteraka ireo fampandrosoana eny ifotony iarahana amin'ireo tompona ndraikim-panjakana rehetra. Mikasika ny fampianarana kosa indray dia manampy ny tanora hanana ho avy tsara kokoa ny salon Avenir et Formation izay nisokatra ny maraina teo teny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina. Akoatra ny fanongonana ireo CV eny an-toerana dia misy ireo toeram-pampianarana ambony samihafa azona torolalana mikasika ny lalam-piofanana samihafa. Eo ihany koa ireo valan-dresaka manampy ireo tanora anomana izany ho aviny izany. Fanadiadiny Claudia Rasolson sy Solarjon. Tanora maro no tonga tety amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina androany teny amin'ny salon Avenir et Formation. Ny Mada Jeune sy ny Grand Marché de Madagascar na GMM no mikarakara ny hetsika izay itoy rapitso. Andro izay nentin'ny Mada Jeune sy GMM hoentina anampiana ireo tanora malagasy manomboka ny amin'ny ankizy any amin'ny lycée ka hatramin'ny ireo ankizy efa manomboka mitady asa. Zany hoe mandritra ny salon Avenir et Formation zany dia voalohany dia hoe anampy ireo ankizy vao afaka baka teo ka mbola maniry tady fianarana amin'ity taona ity izay tsy tafiditra tamin'ny volana novambra iny. Ankoatran'izay ihany koa zany ireo ankizy tsy manana baka nefa maniry ihany koa nefa hiditra amin'ny sehatry ny asa dia manampy an'ireo ankizy ireo ihany koa izahay. Dia ny farany ho an'ireo ankizy tanora izay efa any amin'ny université dia hitady asa amin'izay izy ireo dia manoro an'ireo ankizy ireo zany izay hoe ahoana indray ny tokony atao nitovy lalana hidirana amin'izay sehatry ny asa izay. Amam-polony eo ireo orinasa izay manana tolotr'asa samihafa ary amin'ny sehatra samihafa ihany koa. Orinasa folo zao ny atao amin'ny salon dia afaka mandray ny CV sy lettre de motivation ny ankizy dia afaka manao ny entretien d'embauche ihany koa. Ankoatran'izay fisian'ny orinasa zay manao atelier koa izahay resaka hoe correction de CV sy lettre de motivation dia manao koa zay atelier natao hoe développement personnel resaka motivation sy confiance en soi. Tombony lehibe ny fisian'izao hetsika izao. Andala-pitadiavana asa sy formation zany afaka manampy bebe kokoa ny fahaizana ananako dia izay no tonga anaty ny asa diedako dia manodidididina ny ressources humaines. Izao ny fotoana zany tena ahafahanao mihaona mivantana amin'ilay olona mampiasanao. Tanora vao avy navita fianarana nazo licence teo dia hoe tiany resaka formation dia ny resaka asa fanjaika amin'ilay fianarana natao. Dia izay natonga mihatra ny fianarana nataoko momba ny travail social formation tohizany eo to resaka communication. Anisan'ny nahaliana ny tanora maro ny maraina teo ohatra ny valan-dresaka mikasika ny fianarana ambony izay ratoviny any ivelany miaraka amin'ny Curtine Mauritius. Ito rapitso ity hetsika ity izay manampy ny tanora anana ho avy tsara kokoa izay. Mikasika ilay valanaretina coronavirus izay isan'ny malaza amin'izao fotoana izao dia ilaina ny fitandremana sy ny fepetra fisorohana nefa kosa tsy tokony hisahotaka manoloana ny coronavirus raha nambarany masovon'ny Chine eto Madagasikara sy ny solotenan'ny OMS eto amintsika. Nanambara izy ireo fa mbola tsy nahitana tranga eto Madagasikara. Misy ny fepetra fisorohana raisina ary misy ihany koa ny fiomanana raha toa ka misy ny tranga eto Madagasikara. Fanadiadiny Claudia Rasolson sy Mamy Rasoanevo. Raha ny atotan'isa omaly dia 280 sy 3 ireo trangana coronavirus maneran-tany ary 430 sy 900 ireo nodimandry. 7 sy 500 kosa ireo sitrana.
ankoatra ny any Chine dia firenena 420 no efa nahitana tranga izay mitotaly 920. Nambarany lehiben'ny masivon'ny Chine fa ny 720 isanjaton'ireo tranga voamarina dia any Chine avokoa. Nambarany fa manamafy ny fiaramiasa i Chine isorohana ny fiparitahany aretiny. La Chine a vraiment fait des efforts, beaucoup d'efforts pour empêcher la propagation de l'épidémie, malgré qu'il y a des effets négatifs sur l'économie de Chine. Le gouvernement chinois attache beaucoup d'importance à la coopération internationale avec les autres pays. Et nous travaillons d'une façon ouverte, transparente et responsable. Tsy misy malagasy tratra any Chine ary efa misy ny laharana maitso natao ho an'ireo vahiny mipetraka any Chine raha ny nambarany. Aucun citoyen de Madagascar en Chine n'a été affecté par le nouveau coronavirus. Andraikitry ny OMS ny miaro amin'ny fiparitahany aretina maneran-tany. Miara-miasa amin'ny gouvernementany OMS eto Madagasikara amin'ny fiomanana sy fisorohana ka misy ireo fepetra napetraka eny amin'ny seranam-piaramanidina sy seranatsambo ahafahana mitsily mialoha ny aretina. Eo ihany koa ny fiofanana omena ny mpiasan'ny fahasalamana. Azo atao tsara ny miantso ny laharana maitso 700 na 910. Anjaran'ny firenena tsirairay no manapa-kevitra mikasika ny fiatoan'ny zotram-piaramanidina fa tsy soso-kevitra avy amin'ny OMS velively raha nambarany solontenany eto Madagasikara. Nous, Organisation mondiale de la santé, nous ne recommandons pas l'arrêt des trafics aériens avec la Chine. Ho an'ny mpanolontsaina eo anivy masivon'ny Chine dia manamafy hatrany fiaramiasa i Chine. Misy ny fatiantoka ara-toekarena ateraky ny coronavirus ao any Chine. Efa maro ireo fepetra noraisiny toy ny fananganana hôpitaly vaovao ao Wuhan. Manantena izy ireo fa afaka hiady sy andresy izay aretina izay. Mikasika izay resaka coronavirus izay hatrany dia maro araka izany ireo lamina efa napetraka ho fisorohana ny fidiran'ny aretina coronavirus eto Madagasikara ka ho an'ny anivon'ny fitaterana manokana dia ny fanamafisana ny fanaraha-maso ireo taratasy ny ireo mpandeha sy ny fitiliana azy ireo. Ny fanentanana ny olona sy ny fampahafantarana ireo fepetra fiarovana amin'izany no isany ho amafisina. Fanadiadiny narindra Rahirimanana sy Solarjona. Fepetra maro no efa noraisina mba ho fiarovana ny malagasy rehetra amin'ny fianaka ny fiparitahany ity tsimokaretina coronavirus ity mahakasika ny firenena maro. Araka ny nambaran'ny ministra ny fitaterana, ny fizahantany ary ny famantarana ny toetrandro omaly dia amafisina ny fanaraha-mason'ireo taratasin'ny mpandeha na eny anivon'ny seranam-piaramanidina na eny amin'ny seranatsambo na eny amin'ireo fiantsonan'ny fiara fitateram-bahoaka rehetra eny. Manamafy ny fiaramiasany amin'ireo rehetra misehatra amin'ny fahasalamana izy ireo amin'ny asa fisorohana ny fidirana ity aretina ity eto Madagasikara. Efa miray amin'ireo compagnie aérienne ireo zany hoe raha vao fantatra zany hoe les passagers satria iny aloha dia sy maintsy amafisina mihitsy les fiches de débarquement. Les fiches de débarquement zany dia sy maintsy mazava dao zay passager rehetra miditra eto Madagasikara dia fantatra dao hoe inona ny contact mety azahoana azy ary aiza ny toerana hipetrahana mba azahoana manaraka azy. Dia rehefa namafisina aloha zay contrôle zay fiche de débarquement zay ao anatin'ny ny any amin'ny gare routière dia atsika moa fa tsy hoe zao manao an'izany fa misy an'izany dia hoe manifold ziny no fenoiny ny coopérative rehetrarehetra izay mampiasa ny taxi broseny dia mamea liste ny passager rehetrarehetra ao anatiny. Dia ny ministère fahaterana dia nanamafy ny contrôle an'ireny famenona an'ireny fiche d'embarquement ao anatin'ireny taxi brosy ireny. Tovy tsy hafa mihitsy koa ny resaka train dinamisy fa miresatsika train entre ny Manakara sy Fianarantsoa ohatra. Ny any amin'ny gare rehetrarehetra izay miakatra tsy midina amin'ireny gare ireny na any amin'ny gare Erany zany ao Fianarantsoa zany na any Atibafa na any Manakara dia namafisina daholo zany ilay fiche zay fenoiny ny passager rehetrarehetra mba azahoana ny contact hoe iza daholo mivezivezy tamin'ireny machine ireny. Dia torak'izany ihany koa ny any amin'ny poro zay olona rehetra miditra any amin'ny poro
tsy mivezivezany amborakio zany a dia fa fantatsika daholo hoe iza daholo izany. Ankoatra ireo fepetra ireo dia misy ihany koa ireo petadrindrina apetraka eny amin'ireo toeram-piatsonana maro samihafa sy ireo fampahafantarana maro samihafa fa ny fisorohana tao amin'ny fiadiana amin'ity aretina coronavirus ity. Manao affichage na any amin'ny aéroport, any amin'ny taxi borosy, any amin'ny gara rehetra ireny dia mahita nareo affichage momba ny ity coronavirus ity fomba hoe ahoana ny atantarana izy alina tokony atao raha misy doute zany amin'io virus io. Ao anatin'izany koa ny sport izay atao any amin'ny télé rehetra any izay azahoana ihany koa ny sensibiliser, tsy vita ny sensibiliser zany fa ny informer. Zay zany anisan'ny andraikitra. Arak'izany efa maro ireo ezaka atao sy fepetra raisin'ny tompona andraikitra rehetra manoloana ity coronavirus ity. Fa manoloana izay fiarovana amin'ny valanaretina coronavirus izay dia maro ireo torohevitra sy tsara ho fantatra mba ho fisorohana izay araka nambarany teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Firenena 20 maneran-tany no efa fantatra fa misy fipariahany ity tsimok'aretina coronavirus ity amin'izao fotoana izao. Ho antsika eto Madagasikara dia efa miara-mentana avokoa ireo tompona andraikitym-panjakana mahefa rehetra mandray ireo fepetra mahakasika izany. Araka ny fanambarana nataon'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka tetsy Ambohidahy dia mila mandray andraikitra ny rehetra ho fiarovana ny tsirairay. Ho fitandronan'ny fahasalamana dia mila fadiana ny mifaneraseran'ny biby marary na mitondra azy ireny mandritry ny dia. Fadina ihany koa ny mifampikasika mivantana amin'ny olona mafana hoditra sy mikohaka ary mila manasa tanana foana araka ny torohevitra. Ankoatra izay misy ihany koa ny laharana maitso ahafahana mahazo torolalana maro samihafa. Ho an'ny mpiarabeny na population hiantso ny laharana fifandraisana maitso le ligne verte 9 10 910 tsotra 9 910 mba hialana amin'ny mety ho fandraisana fanazavana diso. Amafisina arak'izany ny fitandronan'ny fahadiovana sy ny fihinanana sakafo ara-pahasalamana hatrany ho ery fiarovana ho an'ny vatana. Lafombavao hafa kosa indray olon-tsotra fikambanana orinasa antoko politika maro ireo mbola miara-mentana amin'ny tolo-tanana sy fanampiana ho an'ireo mpiray tanindrazana aminy traboina vokatra iray andro ratsy nandalo teto Madagasikara izay niteraka olana maro samihafa satria dia maro ireo traboina, maro ihany koa ireo very fananana sy simba fananana nandritra izay andro ratsy izay. Nitondra sy nanolotra fanampiana ho an'ireo malagasy mitovy amin'ny traboina ny avy amin'ny antoko avika nanatitra izany teny anivon'ny BNZRC izay misahana ny fitsinjarana izay fanampiana omena ho an'ny traboina izay. Mitoy ny tolo-tanana sy ny fandraisan'ny BNGRC fanampiana ho an'ireo traboina tamin'ny fisian'ny ranobe vokatry ny oranin-kiza tamin'ny volana janoary lasa teo. Androany sy ny avy amin'ny antoko asavity fampitsarana avy no nitondra ny voatsiramba ny tanana ananolotra vary voamaina ary katsaka ho an'ireo traboina. Amin'izao vona mazo ny firenena zao zany dia tsy afaka miravoravo tany izay fantatsika nazy fa nisy orana mahery zany sy rivotra nazo a Madagasikara nanomboka tany amin'ny tapany tany amin'ny atsinahana ka hatrany andrefana be dia be mihitsy no zavatra simba zany ary ny trano menana divitry ny rano ny voly rakotry ny rano amanarivony hektara fa mampalely mihitsy ireo olona ireo moa amin'izao fotoana izao fa tsisy alofana sady tsisy hoanina. Dia tsika moa ny président zany fa anisan'ny nidina voalohany indrindra teny namondry ireo zazamam-behivavy rakotry ny rano. Nisy sanatrian'izany mampalely, nisy zany namony hainy fa vitsivitsy ihany fa amin'ny arivo no tsy manana karofana amin'izao fotoana izao ka tsy afaka miravaravitana izay avy zany fianakaviako ary anampy anazy sy ny namany ka dia nisy fanomezana vary zato gony miaraka amin'ny voamaina. Nambaran'ny Sylvain Rabetsaroana fa mba hialana amin'ny olana toy ny fiparitahan'ny sakafo lany-daty antongany amin'ny traboina dia tonkony eo anivon'ny BNGRC dia matianina amin'ny famonjena-ponina amin'ny loza ara-bojana azy no anakinana ny fitsinjarana ny fanomezana ho an'ny traboina.
nisy antro avo nataon'ny fitondram-panjakana am'le hoe am'izay olona tainampo dia zay manahitra an'izay zay a dia aterinay aty amin'ny kirakiran'le izy a NGRC izy a dia izy amin'ny malala zany hoe izy anao mihinany toerana izy anao mihinan'izao amena vary dia ireo asan'zareo indray zay marina fa mihoatra ny 4 sy rahetsy zany hoe eo amin'ny fianakaviana mihoatra ny 7 sy 900 sy 5 sy 4 notraboina manerana ny faritra 7 izay tena vomafy tamin'ny orankija tamin'ny volana janoary lasa teo nambarany BNGRC fa fianakaviana eo amin'ny 7 sy 407 sisa tsy mbola nahazo fanampiana ary miandry ny fanampiana dia ny faharoa alefa ny BNGRC amin'ny fiandohan'ny herinandro ho avy eo. Mbola ao anatin'ny fotoanan'ny fambolekazo tanteraka isika amin'izao fotoana izao nanatotosany adidiny ho an'ny tandrazana dia ny fambolekazo tamin'ity androany ity ny fianakaviam-ben'ny zandarmeria pirenena izay notarian'ny generaly sekretera-panjakana miadidiny zandarmaria sy ny komandany zandarmaria pirenena. Ho an'ny tamin'ity androany ity dia tetsy arivony mamy sy teny Meritsy Atosika no nanatanterahanizy ireo izany fambolekazo izany. Madagasikara ho rakotrala ny tanjona io no lahara-pahamehana ho an'ny fitondram-panjakana manoloana ny fahasimban'ny tontolo iainana eto amintsika no sady ihany koa tarigetra amin'ity taopambolekazo 20 sy 20 ity. Fanadiadiny tantely Andriano Menjanary. Ho an'ny zandarmaria pirenena dia tanjona hotratrarina amin'ity taombambolekazo taona 20 sy 20 ity ny amboly azo 50 sy 100 isaky ny zandary farafahakeliny raha 80 tapitrisa no enjehina ho an'ny fitondram-panjakana amin'ny ankabehany. Tsy vita indray mandeha zany fa isan-kerinandro manomboka androany dia iroso amin'ny fambolekazo io ny zandarmaria pirenena na dia efa samy nanao ny azy ireo CIRGN groupement compagnie manerana ny Madagasikara teny Arivomamo sy tetsy Berno ny Meritsy Atosika no ny amboly azo ny avy eo anivo ny sekretara-panjakana miadidiny zandarmaria pirenena sy ny eo anivo ny fibaikona ny zandarmaria pirenena ary ny fiobe fitsarana fiarakodia mazava ny toromarika avy amin'ny sekretara-panjakana miadidiny zandarmaria pirenena ho an'ireo zandary rehetra. Zavatra tena dia hoe tsy atoana safaitsony ny zavatra atao fa tena zavatra andiry ary fandresen-dahatra ny zandary sy ny vadiny tonga eto miaraka amin'ny personnel civil no natao hoe ty fambolena ty zavatra ataontsika ity dia natao ho an'ny taranaka faramandimby dia atao zany izay ahatonga anazy ho tena maniry fa tsy atao ala safai. Entitra ny generaly sy Andrianjanaka Anjatoarisoa komandon'ny zandarmaria pirenena amin'ny fomba ambolena ireo azo mba hovanona sy amoy ireo zanakazo satria dia misy ireo tsy manaraka ny toromarika efa napetraka atao anatin'ity herinandro maromaro avy ity dia isatrany ny fambolekazo ho ataony eo anivon'ny sekretera-panjakana miadidiny zandarmaria pirenena sy ny eo anivon'ny fibaikona ny zandarmaria pirenena ary ny fiobe fitsarana fiarakodia hanatrarana ny isa amin'ireo azo volena ary ho adidy ho an'ny tanindrazana. Androany dia isany navitany adidiny ihany koa ny kompania Ambohidratrimo izay nanateraka ny anjara ny tetsy amin'ny komuna Mahitsy. Dia iny fanadiadina mikasika ny fambolekazo no tanterahan'ny fianakaviam-ben'ny zandarmaria pirenena teny Arivomamo sy Meritsy Atosika ihany koa tompoky lahy sy tompoky vavy no nanakatona ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity hankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary mbola saina hatrany ianao tsy hisaraka amin'ny fahitalavitra MATV. Veloma tompoko.